Loza ne ry baba ny zavatra niseho omaly zay e. Hitanao le bourse niresako anao iny? Le ianao le nahazo bourse tany amin'ny ambassade Efa le États-Unis. Sélectionné tao anatin'le liste hoe azo anazy. Sélectionné fa présélectionné, hoe nisy anankifolo nareo ozy ianao voasafidy tao anatiny. Ye, de de manino zaho de tsy omaly fahalamina iny? a, taraiky tany ambanivohitra tany a, ke le mail omaly nitotona tao anatin'ny anako tao hoe rahampitso farafandefasana le dossier, omaly tamin'ny 6 hariva. Maly tamin'ny 6 hariva zany tokony farany nandefasana Ah, le nefa dossier. za tamin'ny maraina vao verina avy any ambanivohitra, zao maraina zao le izy vao hitako. Andraso aloha e, andraso aloha, tsy azoko tsara. Ianao izy, ianao efa voasafidy fa nahazo an'le bourse. Eno a. De tsy efa tapitra hatreo zany izy hoe voasafidy ianao, de Ka mikarakara mila dossier. Mandefa dossier-ko, mila omaly zao farany nandefasana le dossier a. De Nefa manina tsy nalefa? Le email tsy hitako zany ambanivohitra nga izy ianao nahita email. Hay le ty, de ahoana ka nga tsy afaka resahana ry zareo hoe mialatsiny fa de Ka nanezaka niresaka tamin'le chef-nay hafa ozy izy hoe io izy ngeny avy any ivelany mihitsy ozy izy nandefa an'iny hoe rahampitso ny close ny farafandefasana. Mantsy ny omaly zany? Omaly hariva tamin'ny 6. Hay le ty e, de raikitra zany le sa tsy raikitra? Tsy inona moa zany fa tafita zany vao rendrikako. Tafita zany ianao vao rendrika, ohatra miboka milomanina zany e. Tafita vao rendrika de tsy ninona azo atao tsony. Maninona raha ianao mihitsy makany amin'ny ambasady? Efa ny tany ivelany mihitsy. Azavainao ngeny amin'ny zareo amin'ny teny anglisy a hoe zava hoe de tafita voarendrika ohatra miboka milomano, hoe tena mba azavainao amin'ny zareo fa tena taraika hoe. Joajo anandra efa hoe tsy mety fa rahampitso ny farany officiel. Mantsy le nge omaly. Zavatra zany ay rahampitso omaly fa tena mikorotana hatramin'ny lohako ka. Ka de inona zany fa de mampionona tena, tsisy mampionona aza mionona ry de mondra fa de tafita voarendrika ianao zany ohatra miboka milomano a. De amin'ny manaraka mba jereo matetika mail ny any ambanivohitra. Any ambanivohitra ve anao de zany? Ka zao ianao tafita voarendrikako. Sy izany ny anapohan'izany e, hitotona omaly io iny izy ity io mail io.